Ankafaliana ndray tompo lasy tompo vavy no tsy diako ny tokantranontsika amin'ny ity andro ny alatsinainy fa 7 ny volana oktobra taona 2024 ity fakasitrahana no atolotra ho anao ihany koa mampiatrano ny fahita lavitry ny kolo amin'izao ariva izao mazava azy moa fa hetsika ara-panatanjahantena ny raha anao amin'ny tenako rehefa ora toy izao manasanao arany anjosy anaraka izany hatramin'ny farany. Ny anomboantsika azy dia ny makasika ny fibatana fonjam-by izay miroborobo fatratra amin'ny ankehitriny. Betsaka ny medaly volamena azontsika na tany amin'ny lalao anosy na tatsy amin'ny lalao afrikana izay natao tany Rabat tany Maroc farany teo. Araka izany dia misy lokondray ity taranja anisan'ny be mpakafy eto Madagasikara ity sy maneran-tany andeha rahantsika fanazavana ataon'ny filohan'ny federasiona makasika izay. Mitondra fanazavana mikasika ilay peta-drindrina sy tamin'ny alalan'ny internet amin'ny fifaninanana ny federasiona izay misy misoloky any anivon'ny federasiona ny taranja fibatana fonjam-by. Ny filohan'ny federasiona malagasy sady sekretera jeneraly komite olimpika malagasy Randriamanarivo Arnelina ary efa nitondra ny raharaha teny amin'ny ministera mpiay azy ireo mikasika ity fisolokiana ity ary tsy maintsy andraisana fanapahan-kevitra entitra hoy izy. Tsy nahazo lalana tamin'ny ministera ity zavatra ity dia voatery zany zay tsy maintsy ametraka fitoriana miaraka amin'ny ministera ny tanora sy fanatanjahantena satria zao zany le atao hoe manakorotana ny firenena malagasy amin'izao fotoana zao zany hoe ilay fanatanjahantena efa mba hitantsika hoe manana ny maizy azy amin'izao fotoana zany mikorotana le fanakorotana amin'izao fotoana zao. Misy fifaninanao karakaraina zany eto Antananarivo amin'ny 1er février 2020 izao izy dia efa manao ny affiche zany. Ny fédération moa dia tsotra satria maintsy ny lalàna ny fédération dia sanctionné ireny olon-dreny tsy afaka mandray anjara ao anatin'ny fédération ary izay koa dia anoratra ny amin'ny ambassade de France sy ny ambassade rehetra fa izay rehetra tsy mahazo lalana amin'ny fédération sy ministère ny tanora sy ny fanatanjahantena komite olimpika malagasy dia tsy tokony hivoaka intsony eto Madagasikara raha ny sehatra fanatanjahantena no resahana. Efa mipetrapetraka avokoa ny fifaninanana izay andraisana bodybuilding anjara ny Korea ny volana novambra ho avy izao sy ny fifaninanana iraisam-pirenena izay atao eto Madagasikara ho an'ny fibatana fonjam-by izay hitondran'ny filohan'ny federasiona fanazavana. Rososina zany ny zavatra hitranga ny 15 volana novambra ka hatramin'ny 11 volana novambra izay isy ny championnat du monde ataon'ny bodybuilding any Jeju Korea amin'ny 5 ka hatramin'ny 11 novambra izao. Ny manarak'izay dia ny fedinan'ny tompon-dakan'ny Afrika eto Madagasikara izay atao amin'ny gymnase governa Korondrano amin'ny haltérophilie anisan'ny qualification aux Jeux olympiques izay anisan'ny andraisan'ny Madagasikara anjara ary amin'izao fotoana raha 13 ny firenena tokony handray anjara dia efa firenena valo zany zao no anatonga ny fisoratana anarana miaraka amin'ireo anaran'ny atleta izay handray anjara eto Madagasikara ary ao anatin'ny tena fanomanana ny championnat du monde sy ny championnat d'Afrique izay atao eto Madagasikara io dia efa ao anatin'ny programme anasan'ny fédération tamin'ity taona 2024 ity ary efa napetraka teny anivon'ny ministère ny tanora sy ny fanatanjahantena ary efa nakatoavin'ny conseil des ministres zany tany amin'ny gouvernement ny fomba fiasan'ny fédération malagasy ny fibatana fonjam-by amin'ity taona ity. Manao na kosa ny fitsirihana ireo mpandray anjara amin'ny bodybuilding ny 24 oktobra ho avy izao. Ny fitsirihana momba an'izay momba an'le technicien dia 2 jours avant dia efa manao karazana répétition ny compétiteur avy ao amin'ny ilay salle hoe eto ny fanaovanareo an'le izy eto ny fanaovana posine efa karazana mini formation zany le izy. Efa nametraka ny anarana teo amin'ny sehatry ny faritra Masimbe Indiana sy Afrika Madagasikara teo amin'ny fibatana fonjam-by ka tsy ho latsa-danja amin'izany ity indray mitoraka ity izay isika no mampiatrano azy.
ho an'ny fampivondronana ny tanora kosindray isaky ny misy ny vanim-potoana ny fialan-tsasatra dia betsaka ny karakarainy ny anivon'ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena miaraka amin'ny talia général ny tanora saiky manerana Madagasikara moa no ankalazana izany eto amintsika ny antsipiriana izay. Ny Institut national de la jeunesse izay ivitoeram-panofanana ao amin'ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena dia manatanteraka activité de formation ho an'ny olona ety fotony ka ny faritra ambanivohitra no jerena manokana tao anatin'ny fialan-tsasatry ny mpianatra teo, izany hoe nanomboka ny 4 aogositra ary ny farana ny zoma lasa teo. Nisy ny lanonana ho famaranana ho an'ireo mpandray anjara rehetra niaraka tamin'ireo mpampiofana, ny tanjona amin'izany araka ny vina napetraky ny filoham-pirenena sy ny asa goavana izay natomboky ny ministra Tinka Roberto izay ampandrosoana ny tanora eny fotony satria ny tanora no mpiantsehatra voalohany amin'ny fahombiazan'ny firenena. Ny fampiofanana izay natao teny amin'ny Institut national de la jeunesse dia misokatra ho an'ny rehetra eto Madagasikara, ny faritra Kariao no nampiatrano izany. Ny tanora tao amin'ny distrika Manjakandriana no nantsona voalohany tamin'izao fiofanana izao. 13 module nampiofanana ireo tanora ireo nandritry ny fialan-tsasatra, anisan'izany ouvrage métallique, ouvrage bois, leadership, fampianarana teny vahiny, teny sinoa, teny frantsay, teny anglisy, ny fanaovam-bolo sy ny zaitra. Nahatratra 13,900 ireo tanora nisoratra anarana tamin'izao andiany voalohany izao tao amin'ny fampiofanana teny Kariao. Mampiofana ireo mpiasa eny anivon'ny ministera ihany koa ny ivitoerana nasionaly ho an'ny tanora, ny lahara-pahamehana amin'ny fampiofanana. Inspecteur de la jeunesse et des sports, coordinateur de l'activité de la jeunesse ary ny conseil de la jeunesse. Misy ny fifaninanana izay tanterahina eny amin'ny Institut national de la jeunesse isaky ny roa taona ka mamoaka ireo olona matianina izay antsehatra ao amin'ny direction de sport sy direction régionale de jeunesse et sport manerana ny Madagasikara sy any amin'ny maison de jeunes manerana ny Madagasikara ihany koa, ampiofana ifotony ireo tanora amin'ny faritra rehetra. Ohatrany Rabarinala, Andriantsoa-Thierry, ny firoborobon'ny tanora amin'ny lalan-tsaina, tia fialamboly sy fanatanjahantena no tena imasoana. Mitondra ny fanentanana ary ny talia général ny tanora eny anivon'ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena, Ratovison Juliana Tahina. Ny finiavany rehetra no andrasana fa efa vonina trano ireo mpampiofana eny anivon'ny Institut national de la jeunesse eny Kariao, iarahana ministera ny fanatanjahantena sy ny tanora. Eo amin'ny fifaninanana iraisam-pirenena tany Tunisie ny tovavy eo amin'ny tontolon'ny baolina lavalava lalaovin'olona 7 izy ity ny medaly alimo no namarika izany ary tafiakatra ihany koa isika eo amin'ny fifaninanana makany amin'ny Jeux olympiques amin'ny taona ho avy io dia rahantsika makasika izay. Niatrika ny fifaninanana tany amin'ny faritra Afrika tany Tunisie ny ekipam-pirenena malagasy eo amin'ny sokajy vehivavy lalaovin'olona 7 moa izy ity tao anatin'ny vondrona seno nisy any Madagasikara sy Maroc, Tunisie ary Maurice. Ny lalao voalohany dia lavitsika tamin'ny samavesatra 4-3 ny Marocanina. Ny lalao faharoa kosa dia niondrika teo anatrehantsika ihany koa ny ekipan'ny Tunisie tamin'ny 4-7 ary ny lalao fahatelo samavesatra ihany koa nampitondray ny Maurice any Madagasikara tamin'ny 9-4 ny omaly dia niditra teo amin'ny lalao apaifadalana i Madagasikara ny fandona tamin'ny Senegal ny voakopandresika tamin'ny 4-5 niatrika ny lalao akatoko ny famaranana na ny demi-finale isika iny omaly iny ihany izay lavo ny Afrika Atsimo tamin'ny 7-9 no out. Nalao ny lalao famaranana ny ekipan'ny Afrika Atsimo sy Kenya
Madagasikara sy Tunisia kosa dia niady larana fahatelo ary nivoaka ho mpandresy tamin'isa 10 isika teto Madagasikara izay nahazo antsika ny medaly alimo. Izany hoe tafiditra indrindra amin'ny fanitsanana makany amin'ny Jeux Olympiques amin'ny taona 2024. Mazava zany ny lalantsika makany amin'ity fifanana anisan'ny goavana ity fa teo amin'ny lalao famaranana kosa indray dia norumbany Afrika Atsimo ny amboara lehibe satria niondrika teo anatrehan'izy ireo tamin'ny Mokafoy 10-12 no 14 ny ekipan'ny Kenya. Arak'izay mametraka ny tolotsara ny fitantanana ny niveau fédération raha ny fanazavany Rakotomalala Marcel Atrany. Raha ny vokatra teo amin'ny fifananana ho an'ny top 20 teto Madagasikara kosa indray ho an'ny fédération malagasy ny tontolon'ny baolina lavalava. FTBA nanao atsala tamin'ny 3F5 tamin'ny isa 120 no 120. FTA Nantavamamba kosa niondrika teo anatrehan'ny 3FB tamin'ny isa 5-50 no 4-30. Ny Savonnerie Tropicale niondrika teo anatrehan'ny 3FI tamin'ny isa 20 no 30. FTM Avetsy Manjakaray nampitondra mavesatra ny tamin'ny Mavetsy Anosy tamin'ny isa 4-20 no 9-20. VTM niondrika teo anatrehan'ny TFM Avetsy Akasina tamin'ny isa 10-20 no 20. Knapsa kosa nanilika an'ny US Cup tamin'ny isa 1-30 no 9. TFA Avetsy Anaty-Hazo nandresy mazava ny 15 Avenir tamin'ny isa 4-20 no 7-20. Kosfa kosa nivoaka mpandresy nanolona ny Sokara tamin'ny isa 7-20 no 2-20. Itoy amin'ny faran'ny herinandro avy izondray ny fananana satria dia sabotsy alahady no anatanterahana izay sehatra ny top 20 ao anatin'ny tontolon'ny baolina lavalava ho an'ny fédération malagasy izay. Eo amin'ny karaté do kosa indray dia nanana solitena maro isika nisa 5 izy ireo tamin'ny fifananana natao tamin'ny Istanbul. Arak'izay dia nisany koa ny medaily volamena azo tao anatin'izy ity sy medaly alimo iray. Nde ny fanampanazavana no amianontsika izany. Fédération Karaté do Malagasy toy ny fiarah-miasa matotra teo amin'ny Fédération Turque Karaté izay nandalo taty amintsika farany teo dia nasaina manokana isika hiatrika ny Open International ao Istanbul ny 20 hatramin'ny 7 ny volana septambra ho avy zao. Voalohany amin'ny tantaran'ny karaté malagasy ny fandraisana anjara ary indrindra tena hafakely ireto délégationna itsika ireto tamin'ity indray mitoraka ity. Ankizy 5, 12, 13, 14 taona avokoa izy ireo. Nivoaka tao aoriana ny fifantenana Matianina izay misolitena ireo combattant efa-jato mahery niatrika ny Coupe de Madagascar enfant farany teo. Isorana manokana ny fitondram-panjakana Tarin'Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina sy ny ministra Tinka Roberto amin'izao fikarakarana andreo live izao izay tafiditra indrindra ao anatin'ny velirano 17 ny filoham-pirenena. 7 serivo ny combattant, 7 pays silence hôtel Istanbul 5 étoiles. 12 délégation na malagasy, iray président de fédération, chef de délégation. Iray coach, iray arbitre, roa zazalahy 7 taona, telo zazavavy 12 taona, iray zazalahy 13 taona, iray cadette 15 taona, iray junior 14 taona ny vokatra azontsika. Iray médaille volamena Masters Homme Emile Ratefina Nahary. Iray médaille volafotsy zazalahy 7 taona kata individuel Inoa. Iray médaille alimo Masters Dame Miora. Azo lazaina fa tsara iny Open International ataony Istanbul iny ary efa miazatra sehatra iraisam-pirenena ny ankizy malagasy ankehitriny ary tohizana izany hoy ny filohan'ny fédération malagasy ny taranja karaté do eto Madagasikara. Fa ao anatin'ny fananana rehefa vanim-potoana ny fialan-tsasatra dia fa nanomana izany avokoa ny teny anivon'ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena tsy diso anjara tao anatin'izy ity ny tany amin'ny faritra aloatra Mangoro iny ny antsipiriana izay.
nisy ny hetsika goavana anisan'ny mampiavaka ao anatin'ny vanim-potoana ny fialan-tsasatra andian'ny faharoa izay nokarakarain'ny tranony tanora tany Ambatondrazaka sy ny DRGS aloatra mangoro. Baolina kitra lalovina olona telo izy ity teo amin'ny latsaky ny 13 taona sy ny 20 taona ary nisy ihany koa ny danse urbaine no natao tamin'ity volana oktobra ity alohan'ny iatrehan'ireo mpianatra ny fampianarana manaraka indray. Ny tanjona dia ny ampiala voly ny ankizy sy ny tanora aty amin'ny faritra Ambatondrazaka ary amelomana sy amerenana indray ny lazan'ny tranon'ny tanora any antoerana. Maro ny ankizy nandray anjara tamin'ity hetsika ity nahatratratra any amin'ny 200 ireo tanora ary maro ny loka nozaraina tamin'ny lalao famaranana. Mariana fa tsy nantoavam-bola izao fananana izao fa maimaim-poana avokoa ny fandraisana anjara raha ny fanazavany ny tompon'andraikitra sy ny mpikarakara. Manomboka izao dia anao izay hetsika ho an'ny fialan-tsasatra izay foana ny trano ny tanora any amin'ny faritra Ambatondrazaka iny ho iatrano ny taleparitry ny tanora sy ny fanatanjahantena aloatra mangoro andriany aina Arnaud. Ny vokatra teo amin'ny latsaky ny 13 taona ny rava tamin'ny isa ronoroa ny FC Black sy ny 3A Black ary ny afara tamin'ny fantakana ny Turobu ary ny voany 3A Black ho mpandresy. Ny teo amin'ny latsaky ny 15 taona kosa dia ny mbola nisaraka ihany koa tamin'ny isa rainoray ny lalao teo amin'ny FC Petit sy ny FC Kapji ary ny afara tamin'ny fantakana ny Turobu atrany izany ka natavavoaka ny FC Petit sy ny Batany ny amboara lehibe tao anatin'ny itony fananana nisan'ny goavana sy fitaizam-batana itony. Ny sokajy vehivavy kosa indray dia ny FC Cool no nanilika ny FC Anosindrafilo tamin'ny isa telonoray nisy ny fampisehoana danse urbaine tamin'ny fotoana io ary nentina nampiala voly ireo tanora marobe tonga tany antoerana izany. Ny tanjon'ny DRGS dia mba ampiala voly sy ampanao fanatanjahantena ny tanora isaky ny fialan-tsasatra toy izao ary tohizana sy atsaraina atrany izany satria ny fahasalamany ny vatana mamme ao anatin'ny endriky ny fanatanjahantena ary ilain'ny olombelona izany. Zava-dehibe ity hetsika tany amin'ny faritra aloatra mangoro ity ary tsy mena mitamina izany ny andian'ny fahatelo zay ho avy tsy ela. Fatao anatin'ny fananana ho an'ny azakazaka lavitrezaka ho an'ny 100 kilometatra izay tao anatin'ny fankalazana ny 70 taona ny mpamonjy vona. Zava-dehibe izy ity teto Madagasikara ary saika nanerana ny Madagasikara mihitsy no nankalazana izany. Ho antsika teto Analamanga dia niainga teny amin'ny faritra Avaradrano iny ny paka teto Analamanga ny fananana ho an'ny azakazaka maro nandray anjara tao anatin'ny izany. Andeha raha antsika ny makasika izay. Nanao ny hetsika goavana ho famaranana fa 70 taonany zareo eny anivon'ny mpamonjy vona izay nofaranana tamin'ny azakazaka lavitrezaka 100 kilometatra niainga teny Sabotsynamehana ary ny paka tetsy any Parvy tetsy Analakely. Manahoana ny makasika izay? Dia ny hetsika ny azakazaka iaraha-mientana amin'ny fisorona ny loza sy ny fiatrena ny loza ary isorana ireo mpandray anjara rehetra isatsokajiny ny koro samihafa ny aramila misy ny handicap isorana zareo ny ankizy ny croix rouge ary ny civil rehetra professionnel koa tonga teto dia ny alavirandalina moa 100 kilometra miala avy any Sabotsynamehana mandrapa tonga eto Parvy ny azony Nalamahitsy Andrambevava makaty amin'ny route de hydrocarbure. Nafinatra le hetsika tsy misy ny olona atreto aloha tsy misy ny olona nataontsika voan'ny accident teny an-dalana izay koa niezaka nametraka ny norme ary ny tena tanjony anatin'le zavatra zany tsy dia hoe fananana fa hoe raha mikarakara zavatra anankiray dia tokony hipetraka ny norme ahafahana miaro ireo mpiazakazaka sy miaro ireo mpandeha. Zany ina norme tokony hipetraka ny point d'eau ny point de santé ary anatin'izany koa ny ambulance de circulation ny moto de circulation afahana miassurer ny mpiazakazaka rehetra tonga eto toerana. Nasehonay zay androany dia afapo zahay tamin'ny zavatra nasehonay. Maro ihany koa ireo olona manana fahasembanana ara-bata no nandray anjara amin'izy ity izay efa tafiditra tao anatin'ny ekipa-pirenena atrany. Any fandraisana anjara na afapo indrindra fa le organisateur Saint-Pierre Pompier Tananarivo zany tena hitanao hoe manao zavatra izy tena ao tsara.
ho anao manana fahasembanana ara-batana na nahoana nefa fa ny fetreana azy le fetrehako anazy zany ohatry ny mahazatra ihany hoe manomana dia manatanteraka ianao hoe fa mpanao marathon ohatr' zao zaho mpanao marathon ohatr' zao satria nay ity zany anatina préparation fa manomboka 23 24 25 26 27 zany io miatsika trela international any andringotra ny ambanivohitra Fianarantsoa amin'ny herinandro avy io misy firenena efatra amby roapolo nandray anjara amin'izy dia tenako anisan'ny voanjo andray anjara amin'izy efa karazany fanomana tena zany ty satria anatin'ny breve zany anatin'ny isan'andro zany amoe mihazakazaka 15 kilometra ianao farafakely dia manao hoe fa ny forme tsara zao ny forme aloha ndraindray tonga ndraindray lasa ndraindray tonga ndraindray lasa ahoana ny hitazomana an'izay ara hitazomana an'izay zany dia resaka toromaso dia sakafo zay ihany ny zava-dehibe lalao miandry aminazy zao dia les jeux paralympique africaine atao à Maroc afaka volana vitsivitsy eo izay hitadiavana qualification à jeux paralympique any à Tokyo amin'ny taona ho azy mazava ny target ho an'ny fitaizam-batana eto amintsika rehefa miroborobo ny sehatra ny fanadanjahantena indrindra fa ny taranja fototra atletisme dia izay ihany koa no mamarana tanteraka ny resaka ara-panatanjahantena teto amin'ny fahitalavitra ny kolo sitrahako manokana isika rehetra nampiatrano ity fahitalavitra ity mbola betsaka ihany koa no arahantsika ao anatiny izay sehatra eto amin'ny fahitalavitra ny kolo izay mirary ihany koa ny tena kora mirary ny takariva sambatra fakasitrana ihany koa ny atolotra aloha an'ny nom sy tsiromanitra nampitany sary sy ny fehivantany tokatrantsika tany tsy adino ny mpampiakanjo sport mbola izy sy maki compagnie eto dia mametraka ny veloma samy tsara tompoko lasy tompoko vavy